Iresaka ny tontolon'ny fanabeazana sika satria dia efa saika voazara avokoa ny taratasy fiantsoana na ny convocation ho an'ireo mpiadina hiatrika ny fanadinam-panjakana CEPE hoy ny fanazavana nentin'ny ministra ny fanabeazam-pirenena raha ny fanadinam-panjakana BBC indray no asiteny dia efa eo ampamolavolana ny adina ho amin'izany fanadinam-panjakana izany ireo mpampianatra maro de maro ary araha maso akaiky izany ny fanazavana trano. Nanomboka ny tokamony io maraina io ireo mpanabesim-pandraraha ministera fanabeazam-pirenena misy 500 ikirakira ny laza adina BEPC. Tonga teny amin'ny kinampimady eny Akorondrano andrefana toerana izay itopin'izy ireo mandritra ny 2 volana ny ministry ny fanabeazam-pirenena Andriamatoa Horace Gassien nakairy azy ireo manoloana ny finiavany mizotra araka ny tokony izy ny fikarakarana ny fanadinam-panjakana. Mahakasika ny fanadinana CEPE ary ankahery ny andiany mpanabe sy mpandrara zay anomboka androany ny quarantaine ny BEPC. Ny quarantaine moa zany ny fiantsoana azy dia fitokamonina manomboka androany ary mandritra ny 2 volana eo dia ikarakara ny fanotana ny laza adina ny BEPC ny mpanabe sy mpandrara ary tsy afaka ifandray na aminiza na aminiza zay ny mahafitokamonina azy. Nampitandrina ary nilaza ny andray fepetra kosa ny ministry ny fanabeazam-pirenena manoloana ny fikasana fanakorontanana mety ho ataon'ireo mpampianatra amin'ny tokony mba tsy ahatomombana nisy fanadinam-panjakana. Marina aloha fa mbola maheno ihany zay ny fisin'ny andian'olona zay tady anakorotana an'izao fanadinana zao. Tsy tombotsoa nizaniza ny sin'ny taona fotsy na koa nakorotanana ny fanadinana CEPE satria tombony ho an'ny zanakitsika zany io ny fanadinana voalohany zay atrehan'ny zaza malagasy ka tsy tokony isy fanontoinana na fomba inona na fomba inona. Ny afatra faharoa dia miantefa amin'ny mpiandraikitra ny filaminana zany hoe ny force de l'ordre mba andraisan'izy ireo ny andraikitra tandrify azy amin'ny fiarovana ny ty fanadinana ty ka andray ny fepetra zay tokony raisana raha sanatrika misy mitady anontona an'izany. Raha misy mikirobiby ka tsy andray an'izay tandrify azy zay voalohany nandray fepetra ny ministère misy ny olona zay efa vonona ny isana ny andraikitra zay lavy ny zany hoe ny andray ny andraikitra tandry zay tsy ho raisina zay ary isy fepetra ho raisina manandrify an'ireo olona reo satria tsy mifanaraka amin'ny zavatra ino zany ny zavatra nekeny fa ho tanterahany raha nanaiky hiditra amin'ny asam-panjakana izy ireo. Momba ny fanadinam-panjakana CEPE dia nilaza ny ministry ny fanabeazam-pirenena fa efa ampelantanany mpiadina misa 550 sy 5 alina sy 5 hetsy amin'izao fotoana zao ny fampiantsoana. Efa nanivon'ireo tompon'andraikitry ny fitoerana anaovana fanadinana tsirairay kosa ireo laza adina. Momba ny fanadinana ara-panatanjahantena kosa dia nilaza Andriamatoa Horace Gassien fa efa vita avokoa ny fanatanjahantena ho an'ny BEPC raha toa ka mbola mizotra somatsara ny an'ny baka izay farana amin'ny herinandro ambony iny.